Fitiavana malala, ho anareo izay malala an'Andriamanitra sady voantsona masina, ampitomboina ao aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra iray sy Jesosy Kristy tompontsika. Amen. Dia miarabantsika rehetra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ny fanahy masina ry havana malala mahatratra izao alahady fahaenina ny volana Novambra taona 2024 izao, izay androsoan'ny fiangonan'i Jesosy Kristy eto Madagasikara no hevitra vaovao manao hoe Miomana handray ny Mpamonjy. Dia tsika ry araka idera sy hisaotra an'Andriamanitra amin'ny fiarahantsika mamaky ny salamo 570, salamo 570 andiny voalohany sy ny katramin'ny fahaefatra, avy eo dia nira ao amin'ny firana FFPM larana fa 700. Iombona ampanao salamo tsika manao hoe Haleloia, idera Jehova ry fanahy, idera amin'ny Jehova raha mbola mena koa, eny ankalaza an'Andriamanitra aho raha mbola velona koa. Aza matoky ny lehibe na ny zanak'olombelona izay tsy mahavontsy, miala amin'ny fifinainy ka miverina ho amin'ny taniny izy, ary amin'izay indrindra manao ny fikasany. Amen. Iombona amin'ny vavaka isika. Ry Andriamanitra Rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tomponay io, Andriamanitry Jakoba sy Isaka ry Davida, fa Andriamanitra ihany koa amin'ny alalan'i Jesosy izay nahary izao tontolo izao. Ry Jesosy Kristy izay mpanavitra sy mpamonjy anay, ry fanahy masina izay mpampahery sy mpanome aina ary indrindra mpananatra anay. Dia renay ny anaranao satria izany no tokony ho ataonay, ary izany no tokony ho fiainanay isan'andro, dia ny mideranao Andriamanitra mandrakariva. Misaotra anao izahay no nitahinao anay tamin'ny fitahiam-panahy rehetra, ka mbola nomezanao anay ny fiainana tahaka an'izao anio izao. Misaotra anao izahay Tompo satria tianao vonjeny izahay tsirairay avy, ary tianao ihany koa andova sahady ilay fiainana mandraka izay. Kehitriny ary izahay Tompo anatanteraka izao fanompoam-pivavahana izao, angatana indrindra ny fanahinao masina, ampahery sy anamasina anay, mba hahatonga anay ho tafaray marina tokoa aminao Andriamanitra ray, ary indrindra mba ho sitrakao sady ankasitrahanao izao fanompoam-pivavahana tanterahana izao. Dia rainay mandrakizay ary ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina.
amen. Afaka mipetraka ny fiangonana. Ravana malala aoka enoitsika ny teny izay manambara ny sitrapon'Andriamanitra amintsika. Hoy ny Tompo: koa miomana kosa ianareo fa amin'izay ora tsy ampoizinareo no hiaviany zanak'olona. Amen. Sambatra ny mahitsy lalana izay mandeha araka ny lalan'i Jehovah, sambatra izay mitandrina ny teny vavolombelony ka mitady azy amin'ny fo rehetra. Amen. Hira 520 andininy faharoa. Malala araka izany tenin'Andriamanitra izany dia hita fa tsisy natanteraka izany isika ary tsy nisy niomana akory aza ny amin'izany fiaviany Tompo izany. Ko araka izany dia andehantsika hivavaka ary hangataka fonana eo anatrehan'Andriamanitra. Hivavaka isika. Ry Andriamanitra rainay eo, nasehonao taminay tokoa ny sitraponao izay tianao iainanay fiangonana, tianao iainanay mpanaradianao. Fa tokony hiomana izahay satria tampoka anie ny fiavinao Andriamanitra, ary tsy ampoizina akory izany kay dia tonga ka indraindray nefa izahay variana, indraindray izahay tsy miomana akory, ary indraindray izahay kamo aza tsy mahafantatra, tsy miomana ny amin'izany fiavinao izany, ary indraindray toetra mahazatra anay ny amin'ny farany vao mba miomana sy manao zavatra. Kehitriny nefa Tompo dia mifona aminao izahay, mifona satria diso teo anatrehanao, mifona satria nanao izay tsy nankasitranao, ary mifona satria nandika ny teninao. Ndeto ary izay Tompo, vonina kosa ny avao, vonina ny hiomana anantena izany fiavinao Andriamanitra izany, hiomana handray ny fiavinao Jesosy Kristy raha ho avy tokoa amboninahitra ianao. Dia mangataka anao izay Tompo, avelao ary ny elokay, ary diovy izahay mba hadio, ary sasao afaka ny fahadisoanay rehetra. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Hira 520 andininy fahatelo. Ravana malala raiso ampifaliana sy ampanantenana eo ampitsanganana ary ny teny famelan-keloka izay omeny Tompo atsika. Hoy ny Tompo hoe: noho ny anarako dia hononiky ny fahatezerako, ary mba hideranay sy dia manindry fony aminao aho, mety aho madiovy ianao. Voavelany elokareo noho ny anaran'ny Masina. Aleloia. Amen. Sambatra ny olona izay voavelany elony sy voasarina ny fahotandry, sambatra ny olona izay tsy sain'i Jehovah eloka ary tsy misy fitaka ny fanainy. Amen. Hira 270 andininy voalohany sy ny fahatelo.
Voakary isika iaraka anaiky sy anambara ny fanekempinoana kristianina izay raisantsika amin'ny fiangonana manerana izao tontolo izao, dia ny fanekempinoana larana fahatelo manao hoe: mino an'Andriamanitra tokoa izay mpanao lanitra sy ny tany, Andriamanitra dia fanahy, Andriamanitra dia fitiavana, Andriamanitra dia manjaka tantara indrindra ao mandrakizay, Andriamanitra dia mampiseho fitiavana isika, fa fony mbola mpanota isika dia maty hamonjy Kristy. Mino Jesosy Kristy zananay tokana tombontsika ao, tonga izy hitady sy hamonjy ny very, izy ny lalana sy fahamarinana ny fiainana, izy dia tsy miova ho maro sy hanioany mandrakizay, izy mpanahy masina, izy manarana fanahintsika fa zanak'Andriamanitra isika, fanahy iray ihany no mampatisantsika rehetra ho tena iray, ny fandresena izay eto mandresy izao dia ny fonontsika, tombo ary tombony finoanay. Amen. Mipetraka ny fiangonana.
Soratsika ny antema fitiavana nanao izay hira izay. Izao tsika dia tonga eo amin'ny asan'Andriamanitra, ka ny asan'Andriamanitra izay tanteraintsika dia ny rakitra. Rakitra roa no tatazana, ao anatin'izany ny iraintsika ny salamo 520 𝙗𝙗
Hipetraka ny fiangonana. Izao tsika dia tonga eo amin'ny fankalazana ny tenin'Andriamanitra, ka mialohan'ny vavaka sy ny vakiteny dia ho iraintsika ny hira fairaiky amby 70 ao amin'ny firana FTV-FJKM. Andriamanitra dia mbola misaotra betsaka anao indray izay noho ny fitahinao anay sy ny fitantananao ny fiainanay nandritra ny herinandro lasiny. Ankehitriny Tompo dia mankasitraka satria nahatratra izao andro voalohany amin'ny herinandro izao izay dia misaotra noho ny fitahin'ny fanahinao masina ka nitarimy fanahinao masina izay ka tonga eto amin'izao tepolonao masina izao indray. Dia mangataka ny fafenon'ny fanahinao masina izay Tompo ankehitriny ary misaotra ihany koa ny famelan-keloka izay nomenao anay teo. Ankehitriny dia tonga ny fotoana makina ny teninao dia mangataka ny fanahinao masina momba an'ireo mpanomponao izay hamaky ny teny. Ao koa ny mpitandrina izay hitondra ny hafatra ao aminay dia ny fanahinao masina Tompo no anolo-tsaina azy ka tsisy hovombarany afa tsy ny sitraponao rery ihany. Izay vahoakanao izay miheno koa Tompo dia ampangino ny ferehetra tsy avy aminao manabatabanay tsy ahafahanay mandray sy mandray ny teninao fa ny fanahinao masina no anazavany sainay aizanay mandray sy mandray ny teninao mbo tany lonaka ny rin'ny teninao tokoa ny fonay tsirairay avy. Ny angatahanay aminao Tompo dia ampitomboy ny fononay ka tsy tahaka ny idiranay teto ny voanay eto. Dia mitenena Jehovah fa voninkenanao izay mpanomponao amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Miaraka mamaky sy hain'ny teny soratra masina tsika Tompo. Izany dia ho hitantsika eo amin'ny bokin'ny Isaia mpaminany, 5:30, 1 ka hatramin'ny 4. Vakiana amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Ravoravo ny efitra sy ny tany karakaina, ary ny tany hay mifaly sy mamony tahaka ny lili. Mamony be dia be izy, eny, mifaly sy mioby izy. Ny voninahitry lipanona dia omena azy, mba amin'ny atsara tarehan'ny Karmela sy Sarona. Dia hitany voninahitry Jehovah izy sy ny famirapirantan'Andriamantsika. Ampahirezonareo ny tanana miraviravy, ary atanjao ny lohalika malemy. Lazao mijereraka ampo hoe mahereza aza matahotra. Indro Andriamanitrareo ho avy mitondra famaliana dia ny famalian'Andriamanitra. Eny, izy tokoa no ho avy ka hamonjy anareo.
Mateo toko fa 420 andiny faharoa amby 20 ka hatramin'ny faha 150 aminaran'i Jesosy. Koa amin'izany miambena ianareo fa tsy fantatrareo izay vian'ny tomponareo. Nefa aoko ho fantatrareo izao, raha fantatry ny tompontrano ny fiambenana amin'ny alina izay vian'ny mpangalatra, dia ho niambina izy ka tsy namela ny trano taminy. Koa miomana kosa ianareo fa amin'izay izay tsy ampoisinareo no havian'ny zanak'olona. Iza moa no mpanompo mahatoky sy manan-tsaina izay notendren'ny tompony ifen'ny mpanompony mba hanome azy hanina amin'ny fotoana? Sambatra izany mpanompo izany raha avy ny tompony ka ahita azy manao izany. Lazaiko aminareo marina tokoa, ho tendreny ho mpanapaka ny fananany rehetra izy, fa raha manao anakapo izany mpanompo ratsy fanahy izany manao hoe maharitra ela ny tompo, ka dia mikapoka ny mpanompo namana izy ary mihinana sy misotro amin'ny mpimamo. Dia ho avy amin'ny tompony izany mpanompo izany amin'ny andro izay tsy ampoiziny sy amin'izay ora tsy fantany. Dia ho tapahiny roa izy ka omeny anjarany amin'ny tsara velatsia, any no isy ny fitaomanina sy ny fikotroanify. Ho faranantsika ny famakiana ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny asan'ny apôstôly toko fa 13. Asan'ny apôstôly toko fa 13 ny andiny fa 9 hatramin'ny 520 naran'i Jesosy. Ary Paoly nitsangana dia nanofantanana azy ka nanao hoe: ry lehilahy Israely sy ianareo izay matahotra an'Andriamanitra, miaino. Andriamanitra izao olona Israely izao efa nifidin-drazantsika ka nanandratra ny olona raha nivahiny tany amin'ny tany Egipta izy, ary sandry avo no nitondrany azy mivoaka avy tany. Ary izy nandefitra tamin'ny nataony tany anefitra tokony ho 70 taona. Ary rehefa nandrava firenena fito tany amin'ny tany Kanana izy, dia nampandivay ny taniny ireny izy tokony ho 50 amby 700 taona. Ary rehefa afaka izany, dia nomeny mpitsara izy hatramin'ny Samuela mpaminany. Ary rehefa afaka indray izany, dia nangataka mpanjaka izy, ka dia nomen'Andriamanitra azy 20 taona Saoly zanak'Ikisy, lehilahy avy tamin'ny firenen'i Benjamina. Ary rehefa nanaisotra Saoly izy, dia nanandratra ny Davida ho mpanjakany, sady nanambara azy hoe: izao nahita ny Davida zanak' Jese, lehilahy araka ny nofo izay hanao ny sitrapoko rehetra. Avy tamin'ny taranak'izany lehilahy izany no nitondran'Andriamanitra ny Jesosy araky ny teny fikasany ho mpamonjy ny Israely. Rehefa notoriany Jaona ny olona Israely rehetra alohan'ny batisa amin'ny fibebahana, fony tsy mbola tonga izy. Ary Jaona rehefa nadiva no nahatanteraka ny nalehany, dia nanao hoe: ataonareo iza moa aho? Tsy isy aho, fa indry misy anankiray avy ao ariko, ka izao tsy mendrika mankapa eo atongony akory. Amen. Ray masino manamasina ilay fahamasina itena fahamasina. Amen. Revana malala mialohan'ny hitondrany iray aman-dreny mpitandrina ny afatra avy amin'Andriamanitra amin'ny tian'io ity, dia andehantsika hiaraka hitsangana hanao ny hira fa 470 andiny ny voalohany sy ny fahatelo. Amen.
vehivavy malala lohahevitra vaovao-ndray nodiniantsika amin'izao volana novambra izao. Miomana handray ny mpamonjy. Ary ny anakinantsika indrina ny avatry ny tompo amin'ny perikôpa ny FJKM amin'ity andro ity dia arak'izay fanovakina teo ao amin'ny boky ny Isaia mpaminany toko 530 ny andininy voalohany ka hatramin'ny 4. Fandery avako andininy tapany 2 eo amin'ny 2 no anakinantsika izay afatry ny tompo anio. Dia hita ny voninahitry Jehovah izy sy ny famirapiratana-Andriamantsika, zay ny vakiteny amin'ny anaran'i Jesosy. Koa dia ho aminareo aneriavana ny fahasoavan'i Jesosy Kristy tompontsika. Dia hita ny voninahitry Jehovah izy sy ny famirapiratana-Andriamantsika. Isaia mpaminany no niteny izany teny izany ry havako. Ary izay tsaroana indrindra rehefa mandinika izany teny ny Isaia amin'ny eto hatramin'ny toko 5 tsika izay ambara hoe fizarana voalohany amin'ny Isaia voalohany izany. Dia tana indrindra ry havana ny fanehoan'Andriamanitra ny tenany. Fa itendahana koa ny amantarany olona iza moa zany Andriamanitra izany. Isaia dia mamaritra eto hoe dia hita ny voninahitry Jehovah izy sy ny famirapiratana-Andriamantsika. Maneho indrindra ny maizy azy izany Andriamanitra izany. Azy ny voninahitra, azy ny famirapiratana, ary esehony amin'ny vahoakany izany. Zay hita mantsy ry havana dia ny alalan'ny olona indraindray ity Jehovah-Andriamanitra ity. Dia Andriamanitra mahatahotra eo amin'ny toko 430 raha milaza indrindra ny zavatra mety anjoany Edoma ny mpaminany, dia ahitana indrindra ny fampijaliana zay tena manjoany zany Edoma izany ny amin'ny ratsy sy ny fahotana izay nataony. Ka dia hita hoe Andriamanitra mahatahotra Andriamanitra, ary Andriamanitra koa mpamaly ny olona araka ny ratsy nataony zany Andriamanitra zany satria azo ny fahamaliana. Fa ety an-dalana zany kosa no anandratany zany toko 430 zany any. Fa misy nge ny fahasambarana ny amin'ny navotan'i Jehovah. Ny zavatra hita mantsy ry havana dia mbola mitoetra ho antsika amin'izao vanim-potoana iainantsika izao koa ny afatry ny mpaminany. Ny afatry ny mpaminany. Ary dia ina moa no tia ny ambara amintsika amin'izany voalaza eto amin'ity Isaia toko 530 ity, dia izao ary ry havana ny hevi-debety izay amin'ny tianantsika izany, izay mahita ny voninahitry Jehovah sy ny famirapiratana-Andriamanitra, dia feno fifaliana sy fiadanana ny fiainany anio ampitso ary ho mandrakizay. Zay mahita ny voninahitry Jehovah sy ny famirapiratany dia feno fifaliana ary feno fiadanana ny aniony, ny ampitso ary ny mandrakizay. Ny mpaminany ary ry havana dia ny rahan'Andriamanitra mba ilaza sy ampahery ny vahoakany. Ary ilaza koa ny afatra izay tiany ampitaina amin'izany vahoakany izany. Azany tokoa matetika no ilazan'ny mpaminany hoe izao no lazain'i Jehovah-Andriamanitra. Ary dia miverimberina izany ry havana. Ary samy nanana ny nandraisany izany ny vahoaka n'Andriamanitra ry havana. Tsaroana indrindra raha mijeritsika ny ambokin'ny tantara faharoa toko 7 dia samy nanana ny heviny ny olona rehefa injay miteny ny mpaminany. Ny tao amin'ny tantara faharoa toko 7 io mantsy tamin'ny andron'ny Josafata, izay mpanjakan'ny Joda sy Ahaba, mpanjakan'ny Israely, dia niteny moa Ahaba mpanjakan'ny Israely fa hiaraka amin'ny Josafata izy mpanjakan'ny Joda mba hiady ry havana. Satria tena iray ihany izy tsika, ka ny oloko dia olonao hiaraka aminao any tahaka izay. Fa eo anatrehan'izany Josafata mpanjakan'ny Israely ry havana, dia hoy izay masiny
Antaneo ihany aloha ny tenin'i Jehova. Zava-dehibe zany ny tenin'i Jehova eo amin'izay zavatra rehetra ataony zany firenena izany. Ary dia nilaza ny mpanjakan'i Israely nangony ny mpaminany reo 400 lahy. Andeha hanafika ny ramota Gileada va isika sa hijanona amin'izao. Dia nivaly tenin'ny mpaminany dia zao hoe mandehana fa atolotr'Andriamanitra eo tananao izy ry mpanjaka. Josafata mbola nisisika ihany. Tsy misy mpaminany hafa koa ve eto mba anontaniantsika e? Dia hoy ny mpanjakan'i Israely tamin'i Josafata, mbola misy lehilahy iray ihany. Azahoantsika manontany ny hevitry Jehova. Saingy halako izy satria tsy mbola namina ny soa izy fa loza ihany mandrakariva. Mikaia zanaka 10 no anarany. Dia hoy Josafata hoe, aza manao zany ry mpanjaka. Aza manao zany hoe tsy hainy ny feon'ilay mpaminany fa halako izy. Satria tsy mba milaza soa izy fa ratsy ihany lazainy toy ny ry havana dia milaza tena ny hevitr'Andriamanitra tokoa ny lazainy Mikaia ry havana mpaminany. Tinambara amin'izany dia zao hoe anio isika ry havana, raha te hahita ny voninahitry Jehova sy ny famirapiratana-Andriamanitra eo amin'ny fiainantsika, anio apitso ary mandrakizay mba ho feno fifaliana sy fiadanana ny fiainantsika. Andeha re mba hiaino ny tenin'ny mpaminany. Fa avy amin'ny Jehova izany. Izao ny zavatra hita mantsy ry havana. Mivelona amin'ny fampanantenana omeny Jehova na omeny Jesosy Kristy isika amin'ny alalan'ny mpaminany na ny tenin'Andriamanitra. Mivelona amin'ny fampanantenana izay omeny Jehova sy Jesosy Kristy isika amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra ry havana. Ary miaina tokoa moa ao anatin'ny fahoriana ny firenena jiosy eto. Ary neverina fa valo keloka noho ny fahotany zany. Andriamanitra ny fahatezerana. Manafay. Andriamanitra mahatahotra. Zany no tsaroany eto ry havana. Kanefa tao anatin'izany rehetrarehetra zany dia nivelona tamin'ny fampanantenana izy ireo satria ny teny any mpaminany. Andeha hojerentsika zany inona zany fampanantenana zany. Voalohany dia zao hoe manova ny endriky ny tany Andriamanitra. Manova ny endriky ny tany Andriamanitra. Eo amin'ny andininy voalohany sy ny voalohany ry havana eto amin'ity toko 5:30 dia zao ny filazana azy. Ravoravo ny efitra sy ny tany karakaina. Ary ny tany mifaly sy mamony tahaka ny lilia. Raha ny fahitantsika ny efitra dia tany ngazana anie zany. Tsisy ninina any, maina ny tany, tsisy rano, tsisy sakafo, tsisy zava-mananaina. Kanefa ao anatin'izany dia misy fifaliana izay hita tonga eto. Ny tany mifaly, mamony tahaka ny lili, ravoravo ny efitra sy ny tany karakaina. Fa nahoana loatra reny? Satria izany no asan'Andriamanitra eo amin'izany firenena izany. Hamelona indray izy ny firenena ao anatin'ny fanantenana. Mahay manao ny tsy misy Andriamanitra ho isy. Ary mampody indray ny fifaliana ho an'ny olona izay ampahoriana. Manome rano velona amin'ny bohiboky izy hosotron'ny olona. Ary tahaka an'izay nanomezany mana fahizainy mbola nanomezany sakafo ho an'ny vahoakany. Fanasitranana ho an'ny olona ry havana. Ry hava malalo, aizanao metrahantsika ny tenin'Andriamanitra amin'izao fotoan'andro enantsika izao. Io ilay Andriamanitra ao. Izay Andriamanitra be voninahitra ary mitafy famirapiratana. Hanome anao ny fifaliana, anio apitso ary mandrakizay, ka aoka hivelona amin'ny fanantenana ianao ry mino, fa izany no Andriamanitsika. Fa zavatra faharoa hita eto dia zao hoe io Andriamanitra io koa dia mitondra fitahiana. Mitondra fitahiana ho an'ny vahoakana izy. Dia zao ny fanambarany azy eo amin'ny andininy faharoa, mamony be dehibe izy, eny mifaly sy mioby izy. Ny voninahitry lobanona dia omena azy mba amin'ny hatsara-tarehan'ny Karmela sy Sarona. Mitondra fitahiana Andriamanitra ka indro tonga mahavokatra ny taniny, mamony be dehibe. Miteraka fifaliana ho an'ny zavaboary ray manontolo ny orana avy. Ny fambolena vokatra ny fiompiana tsara. Izay asan'Andriamanitra ataony eo amin'ny vahoakany izany. Ary izany indrindra no hitaomana ny olona mba hiverina amin'izany Andriamanitra izany sy hifikitra aminy. Ary ny fifaliana izay ambara eto ry havana dia asehony koa hoe
fifalian'ny olona mino izay manana an' Jesosy Kristy nge zany no tompo sy mpamonjy. Mba aiza moa ny fifaliantsika ao amin'i Jesosy ry havana. Izay izao ny efa nitoriana tamintsika mantsy ny filazantsara. Voaraintsika ve zany? Tena iainana sy velomana ve zany? Andeha ry havako mba hiaina ao anatin'izany fifaliana omeny tompo zantsika. Ary izay hita eto ry havana dia hay mamerina ny atsara tarehan'ny Karmela sy Sarona. Ataon'Andriamanitra zany Sarona ny Libanona, saron'ny voninahitry Libanona. Izany hoe Andriamanitra dia manome ny fitahiana ho an'ny olona, ka manome ny atsara tare, ny atsarambika ny voninahitra ho amin'ny vahoakany. Mety ho ampatrahina isika eo amin'ny fiainana. Mety enjenana eo amin'ny fiainana, mety mahantra ianao eo amin'ny fiainana, mety ataon'ny olona tsinotsinona ianao eo amin'ny fiainana. Zavatra mety mitrango zany. Fa ao anatin'izany indrindra ry havako no mbola nandratan'Andriamanitra hatsara-tare sahotria voavonjy ianao. Fa ianao kosa izay ao anatin'izany hoe toerana sandratra izany indraindray dia tsy mahay mitondra an'izany tsika. Fa tonga lasa manandra tena, mizaozao, tsy manana fanetrentena. Dia atsony koa tsika fa tsisy atsara-tare ao anatin'izany Fa Jesosy nge fa nampatraina tahaka an'izany fa taona nandratan'Andriamanitra azy mba hanana ny voninahitra. Ary dia izany indrindra ry havana no nandratan'Andriamanitsika eo amin'ny zavatra mitsanga rehetra eo amin'ny fiainana. Fa ny faharoa ry havana dia zao hoe izay mahita ny voninahitra Jehova sy ny famirapiratana Jehova Andriamanitsika izany dia manaiky io izy anambara ny famonjen'Andriamanitra amin'ny hafa. Manaiky izy anambara ny famonjen'Andriamanitra amin'ny hafa. Rehefa novonjena ny zanak'Israely dia rahan'Andriamanitra izy anatanteraka an'izany. Dia izao nolazainy amin'ny 9 sy 11 ampahirezonareo ary ny tanana miraviravy. Atanjao ny lohalika malemy, lazao amin'izay reraka poema ereza aza matahotra. Indro Andriamanitra reo avy mitondra famaliana, dia ny famaliana Andriamanitra eny izy tokoa no avy hamonjy ianareo. Ary izany no afatr'i Jesosy tsika Matio 7:20, 7:20 ny 7:20 sy 20, mandihana mitoriny filazantsara amin'ny olombelona rehetra. Mampahery tsika ry havana ireo olona miraviravy tanana fefa vitan'i Jesosy nge ny famonjeny. Ambarao fa afaka hitraka izy, afaka tanjaka ny lohalika malemy. Ireo le olona kelikely finono ireo, atanjao ny finono ireo, mba tena tanjaka ny finony ka hiaina ao amin'i Jesosy Kristy Tompo. Ireo reraka po, ireo matahotahotra zany, indrindra amin'izany ho avy izany, dia aoka ampaherezitsika izy ka ilazana koa izany vaovao mafaly izany, mba hijery an'i Jesosy Kristy Tompo ny finoantsika. Hitaona ny olona ho an'Andriamanitra ny zava-dehibe, mba samy azo ny famonjen'i Jesosy tsika. Akaiky ary ny Krismasy ry havana. Miomana handray ny mpamonjy. Fahatsiarovana anie zany Krismasy zany fa manana mpamonjy tsika. Aoka ho hitanao ary izay maha-Andriamanitra n'Andriamanitra. Fa izay mahita n'Andriamanitra ry havana sy mahalala an'i Jesosy mpamonjy dia mahita ny voninahitry ny Tompo izy eo amin'ny fiainan'ny ray manontolo. Hahita ny famirapiratana-Andriamanitra izy eo amin'ny fiainan'ny manontolo. Ary ianao koa mba ahoana mba te hahita an'izany? Azo antoka ary ry havana. Fa raha mandray an'i Jesosy ianao ho tena Tompo sy mpamonjy ho saronan'Andriamanitra fitahiana eny fiainanao. Ho saronan'Andriamanitra atsara-tare tsy ilay trotraky ny ady-piainana ny tarehinao, fa ajoroana ianao mba hanana ny fandresena tahaka azy. Samy ianao Krismasy sambatra ny antsika rehetra ary samy ho tratran'izany fotoana izany ary amin'ity taona ity sy ny ho avy rehetra ankehitriny ny anio ary ny apitso dia ho tafiditsika izany voninahitr'Andriamanitra zany sy ny famirapiratany voninahitr'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao. Mandehana ary amin'izao herinao izao ary matoky ny Tompo mijoroa ho vavolombelona izany filazantsara izany. Ho an'Andriamanitra rereneny voninahitra. Amen.
ry Andriamanitra ranay izay ny an-danitro, misaotra anao izahay noho ny amin'ny teninao izay afaka nambarateto tamin'ity andro anio ity. Indro ary mbola maniraka tokoa ianao ny mpaminany amin'ny alalan'ny teninao izay voarakitra ao anatin'ny baibolina ny soratra masina, izay hovakianay isan'andro ary ivelomanay, ka vonona izay hianatra andalina izany ary velona ao anatin'ny fanantenana. Tompo, asehoy mandrakariva amin'ny fiainanay ary ny voninay trao sy ny famira-piratany izany maha-Andriamanitra anao izany. Andriamanitra fitiavana, Andriamanitra maro-posy mpamela heloka zany no hitanay. Tompo, ampitomboy ny finoanay, ary dia manaiky izahay hivelona amin'ny fanantenana fa ianao ny hitahy anay. Hamindra fo aminay, amela ny helokay, hanova ny endrika izao tany izao ianao, ka hitondra indrindra fiadanana sy fitahiana ho an'ny vahoakanao. Ary ampianaro izahay mba ianay koa hizara ny filazantsara amin'ny olombelona rehetra, miainga ao an-trano ao amin'ny tenanay sy ny ankonanay izany, ary eran'izao tontolo izao. Ka ho tahinao anie, miezaka indrindra izay ataon'ny FJKM hoe fitosy filazantsara ny nosy Madagasikara, filazantsara hanova ny tantara. Dia tahinao Madagasikara mba handray ny filazantsara tokoa dia ho tany sambatra ilay Madagaskaranay. Ho tahinao ary ny filohan'ny FJKM sy ireo mpiara-miasa amin'ny rehetra, ny birao foibe izany sy ny komity foibe, ary ny sampana sy sampanasa foibe rehetra. Ary ety amin'ny synodam-paritany koa naizanaiza misy an'izy ireo mpitondranay rehetra, dia ampitomboy ny finoany mba aizany indrindra mijoro vavolombelona izany, ka ho fitahiana ho an'ny firenena izany. Ny eo koa ny mpitondra ra-panjakana, Tompo, mitondra nyity firenena ity, atolotra eo am-pelatananao koa mba hananana izy ireo ny etaeta hiverina aminao Andriamanitra, fa ny any vahaolana aminay anie eo amin'izao fiainana izao dia ianao Kristy irery ihany, ka jereo amin'ny fahasoavanao ny vahoaka malagasy. Fa na inona Tompo, zavatra mbola iainanay ankehitriny mety izy tsy fahamarinany reny, tsy fandriampahalemana, tsy fitiavana, tsy fanananasa, tsy fananana fanafody asitrana. Ianao kosa manana be dia be atolotra ao anay, velona ary ny fanantenanay kristianina fa manana anao Tompo, eo mpiandrasana anao izay Tompo, fa ho avy ianao Jesoa, dia handray an' Jesosy izay ho mpamonjy avy Tompo, midira ao anatinay, mitoera ao anatinay, dia ho anao izay. Saotra indrindra Tompo, ampitomboy ny finoanay. Ny vavaka dia angatany amin'ny anaran'i Jesosy, ary sitraka iakambana amin'ilay nampianaran'ny Tompo manao hoe: raina eo sy ny an-danitra, ao masinina ny eny anaranao, ho tonga ny eny fanjakanao, fa atao aneny sitraponao, ety atany taky ny eny an-danitra. Meo anay anio izay anasaza amanay, ary mamela ny helokay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondranay eo amin'ny fakapanahy, fa manafanay amin'ny ratsy, fa hanao ny fanjakana sy ny hery, ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Zao dia nananjara irairay ny antsa ny fanantenana, ka dia mangataka azy ireo isika hanatanteraka izany. Thank you.
hamarana ny fanompom-pavahana isika riavana. Misaotra indrindra ny tompo tamin'ity andro ity izay nomeny antsika. Nazahoantsika indrindra ny ombona ny dera sy ny sotran'Andriamanitra ary nandraisantsika indray ny afatry ny tenin'Andriamanitra. Izao ary dia andray ny tsodrano isika. Aorian'izay dia hiraina ny hira 1:397 hipetraka kosa isika hanonona ny trinité ka hivavaka mangina. Tsangana ary riavana. Hivavaka isika. Dia misaotra indrindra Tompo no ty andro ity izay nananana anjara teo aminao. Mahafaly ianay ny manompo anao Andriamanitro ary efa nanavao ny fanomponay ianao. Ary izay koa vonona navao izany ary izany no anoloranay ianao ny saotra ndera ny laza ny ady ary ny voninahitra mandrakizay. Fa mba ho tanteraka aminay rehetra kosa izao tsodrano tononona amin'ny anaranao Tompo izao. Aza matahotra ianao fa efa nanavitra anao aho. Ko raha mita ny rano ianao dia ombanao aho, ary raha mita ny ony ianao dia tsy hanavitra anao izy. Raha mandeha mamaky ny afo ianao dia tsy homay, ary tsy rehitra aminao ny lelafo, fa izao Jehovah no Andriamanitrao. Tsarovy tianao Jesoa, mandiana ary amin'ny fifalian'ny Tompo. Amen. Hoan'Andriamanitra irerene ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka